toy izao ndraiky avana ny teny zaraina zay omena atsika anio mamafaza voatsara ho mariky ny fatokisanao fa anome fiainana sy fiadanana ny tompo no anajanao sy atahoranao azy araky ny voasoratra ao Malaky toko 2:5 amin'ny anaran'i Jesosy hoe ny fanekeko taminy dia fiainana sy fiadanana ary nomeko azy ho fahatahorana izany ka dia natahotra sy nangovotra teo anatrehany anarako izy vokany amo voatsara ireo teny ambaranao araky ny voasoratra ao Malaky toko 2:5 amin'ny anaran'i Jesosy hoe ny lalan'ny fahamarinana ny teo ambavany ary tsy mba nisy tsy fahamarinana teo amolony tamin'ny fiadanana sy fahitsiana no niarahana nandeha tamiko ary maro no nampialainy tamin'ny eloka mazotoa dia hifotsy ho elany Jerosalemanao vavaka isika ray eo tsy amelanay raha tsy tanteraka izay efa voasoratra hoe hiadana sy ho finaritra esambatra tokoa izahay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta amen. Mandrapy ahoana tompoko.